Tadidio tsara fa mamanareo tamin'ny nitondra anareo dia nijafajafa be satria sivy volana niova ny vatany, sivy volana izy lasa be orona be, sivy volana izy olona tsisy varisy lasa misy varisy lasa misy tsatsakoatra, sivy volana izy tsy afaka misotro dia izay tiany hosotroina, tsy afaka mihinana izay tiany hohanina, tsy afaka matory amin'izay position tiany an, dia rehefa teraka indray nareo dia hoy izy hoe tsy asiako péridurale ny anaty fa tena tiako ho heno tsara mihitsy ny fivoahan'ny menakineko, izany hoe tsy asiana péridurale izany ho anareo lehilahy tsy mahazo an'ilay izy dia ohatry ny hoe mankany amin'ny dentiste nareo an, Dia tsy asiana anesthésie fa ilay nifinareo iny tonga dia loharana zebra be fotsiny any. Nareo zany tsy toranina akory ny nifinareo. Dia ohatr'izay zany ilay nataon'i mamanareo satria mba tiany ho heno tsara hoe marary ny namoaka anareo. Rehefa nivoaka indray nefa ny loha be anareo ohatry ny pastèque io tsy mba nivoaka mahalala fomba fa mbola hoe nanisy nanatanataka ilay zavatr'i mamanareo tao. Rehefa nivoaka indray nareo a, dia mbola misy tanan'iny sage femme iny a, mbola atsofoka hatrany amin'ny efa ho tonga ary amin'ny tenda-kelin'i mamanareo a, dia mamoaka ny placenta, mamoaka ny ahitra anareo. Avy eo amin'izay nareo a, rehefa hanambady amin'izay nareo a, dia ampijalian'ny olona, felahan'ny olona ny tamaina, darofan'ny olona, dia manaiky an'izany nareo nefa anie izany fahoriana rehetra rehetra izany ny mamanareo. Rehefa tsy manaja ny tenanareo nareo dia mba hajao ny reninareo farafaharatsiny, fa ry raha ohatra ka manaraka an'ity vidéo ity ny vadiko dia izao no teneniko, raha tonga amin'izay fotoana izay hoe haka melaky ny tamaina dia tadidio fa za mbola tsy tonga eo amin'ny chapitre ny baiboly hoe atolory ny takolaka ilany, mamelaka anah ianao a, dia aleviko velona. Ie. Niveau amin'ny maha kristiana anao zao mbola eo amin'ilay hoe hamely amin'ny sabatra ve zahay ry Tompo? Eo aho zao. Fa le izy kosany a, hafa raha ohatra ka hoe hananan'io vadinao io vola ianao, satria ianao rehefa hananan'olona vola dia lasa ohatran'ny hoe fananany iny olona iny, izany hoe manana fahefana be dia be aminao iny olona iny, ka na dia felahan'ny vadinao ary ianao rehefa hananany 330 millions de dollars ianao dia na felahana ary ianao dia manaiky fotsiny hoe tsara be le massage facial, dabofana ianao dia lazaina hoe tsara be le massage dorsal, satria ianao hanana vola dia tsy afaka miteny betsaka dia manaiky izay ataony eo ianao satria ianao hanana vola. Raha tsy hanana vola ianao dia afaka be am-po hoe felao aho ahitako azy, tonga dia elako fotsiny tsotro, tsy afaka miala ianao vao hanana vola, tsy afaka.